Ry Malagasy vonona. Sarobidy loatra ny aina maha olona ka aoka ho vonjena. Ndeha hiaraha hitolona, n'iza n'iza isika aoka tsy olonolona amin'ny fiarovan-tena. Tsy rendrarendra ivelany na koa filam-boatsiary ny fanaovana arovava, f'enao mihitsy no erany tsy hahatonga anao harary. Ka mbà mailo lalandava fa ny tsy fitandremana amin'ny tranga tahak'izao no tsy hampandry fahalemana ny ankohonanao. Sasao matetitetika amin'ny rano sy savony ny tananao hadio fa tsy hisangy anao na hitsitsitsy anao akory io aretina io. Meteza mba hanaraka ireo fepetra napetraka, hajao ny elanelana iray metatra, ny mihoatra moa tsy ferana. Fa tsy mifidy harapaka amin'ny valan'aretina. Madagasikara, mivonona ianao, meteza ianao hitolona amin'izao fisiana izao, fa masina ny aina ka aza ataonao sorona, ndeha hiara-hientana mba entina hamongorana sy ho fisorohana an'ity valan'aretina. Ry Ray ambony ao, avia re mitahia, tongava mitahia ity nosinay ity. Tononkalo nosoratan'i Eluard Andriatovonirina.